Mpanjono voajono. Tantara nosoratany Mbola Ranto Ramanantsoa. Ireto avy ireo ano miaina ny tantara. Mendrika no Maholy. Prince no Niry. Mala no Jean Kely. Andro no Mahery. Ary Mbola Ranto Ramanantsoa no Pary. Nanatontosa Love Goes Branch. Teo amin'ny lafiny teknika, Ndranto. Firy bidon zay ny ao ry Jean kely? Mila rano betsabetsaka manko androany fanasa lamba Rabertine. 10 bidon zao ny ao madama. Ampy ve zay sa mbola ampiana? Ay! Eny e, mba ampio dimy re raha mba mety e. Ay, eny ary. Sady mbola maika hanjono koa io avy eo ko. Hanjono? Ie. Fa angaha ndeha irery fa tsy hiaraka i Nosy Mahery? Ataoko ity nareo lahy miaraka foana rehefa sabotsy ohatran'izao hoe mandeha manjono. Ah, ahoana koa ary izany? Oviana koa za sy Mahery no niaraka nanjono rehefa sabotsy? Tena mahalana ihany vao misy an'izany a! Sady be trondro any e? Ie, tato ho ato aloha tena nihinana mihitsy izy. Fa ty izy mahadinika ity izao no manahirana andraiko. Fa madinika ahoana koa? Dia samy manana ny anjara marina raha izany ka. Ny an'i Mahery nefa dia vaventy be foana ny trondro eto mody. Izany tokoa aloha. Misy fotoana aza tsy ho mitondra mody mihitsy fa ny fitana fotsiny no lanjaina modiko. Aza be resaka eo re Rason kely a. Mahery aza ve tsy mahay manjono, mahazo trondro foana rehefa mivoaka ny trano. Dia maika fa ianao indray no tsy azo. Tena marina izany e! Fa samy manana ny anjarany tokoa ngambako. Ary aleo aloha andeha madama. Ay, ity ary ny volanao e. Ie, misaotra tompoko. Zay fa lasa aloha. Io. Dia ahoana letsy Mahery a? Inona ny pro-antsika androany rehefa mirava avy eo? Sndry kosa e! Zany sady ve akia ny eritreretin-dry? Za aza teo efa tamin'ny 10 vao tonga tato am-piasana. Soa ihany aloha fa tonga aho vao tonga koa paty e! Fa raha tsy izany angamba, hum, dia asa fotsiny. Ka asika sy elah kosa ange letsy efa mba ela be tsy nampiaraka e! Aiza koa e! Sabotsy hariva elah na alahady vao mba afaka miaraka amiko. Ankoatr'izay dia any amin'ny maholy any foana. Aleo re rehefa avy eo izany heverina sady ny asa azy ity mbola betsaka. Hum. Ary eo aloha ndry ka sao dia misy mahita eo. Ary aza manafosafo ahy ohatran'io aloha ka sao dia mandalo tamiko eo pary ka hanahirana. Hum. Njay tokoa ary ianao. Misy mandondona izany. Aa, mandehana aloha maka ery amin'ny birao an-dry ery ka. Ary toa midy hamatrana ato Ramahery a! Sa mangatsiaka? Aiza kosa ry Pagy a! Betsaka ny asa ato dia izay ny andiako an'io. Mba tsy hisy handrebireby mihitsy aho amin'izay e! Ity koa misy taratasy maromaro sefo a! Mba atao sonia izao fa alain'ny tompony eo hono ireo rehefa avy eo. Eo ary ataoko sonia vetivety e! Fa ahoana koa ary izany e? Dia tsy menatra akory Faniry no misosoka manapaka ny resakay. Amin'izay dia tsy manao azafady akory. Sady izay indray mandangolango ery miteny. Dia raha mahery moa amin'izany tsy tezitra akory fa manaiky fotsiny. Raha olon-kafa anefa izao no manao toy iny, ngamba nahazo taim-bava teo mihitsy. Eo hoe hojereko tsara izay fihetsika ataony e. Hum, reto ary ny taratasinao Madame Niry e. Dia aza adinoina manao dika mitovy mba ho tahiry ato amintsika e. Eny re sefo a. Misy zavatra hafahafa mihitsy ataon'ireto ka. Mampandripandry tarehy ery miresaka. Ny maso amin'izany na dia iniana afenina aza toa milaza zavatra izany. Hanatitra an'ireto taratasy ireto aho sefa. Ao e. Reto le taratasin'ny orinasa milaza hiara-asa amintsika e. Efa milamina avokoa ireny fa sonianao sisa no andrasana. Hum, mahafinaritra izany ry sirpa ary. Eo ary aloha ataoko sonia ireto e. Tonga dia asaivo omban'ny zalahy ny entana. Mba alatsinainy maraina manko efa lasa ny entana. Eny ary tale a. Avy eo mihitsy izay dia hikarakara ny entana ka. Ary alefa malaky fa izay mantsy no ilan'ireto orinasa ireto antsika ko. Hum, mazotoa ary se. Dia ho aiza isika izao? Ho any Mantasoa sa ho any Ampefy? Aiza kosa akia dia ho izany a! Lavitra loatra kosa izany ka! Aleo mba eny amin'ny bypass eny na hoe eny akaikikaiky eny fa za koa mantsy izao mila mody aloha fa mahamay be rafotsy raha vao taraiky aty a! Za indray elah zay. Ao moa e! Aleo lesy rafotsy ho any aloha mba za indray aloha no eto izao. Sa ahoana akia malala? Hum, ka andao ahiko. Hariva eto ihany ny andro. Fa zao a! Hum. Aleo aloha handefasana message kely Maholy. Sao manko izy mitaitaina any an-trano any. Dia ahoana re izany no soratany e? Ataovy fotsiny letsy hoe mba nandeha kely niaraka amin'ny namako aho androany a. Tsy le, izany koa ve dia mba mety e? Aa, aleo zavatra hafa no atao ka. Andraso. Taraiky androany vao tafody. Fa misy fivoriana tampoka ato am-piasana, avy dia misakafoana atoandro f'aza miandry ahy. Zay, aleo aloha ampiana kely. Bisous. Trondro ô! Faraparany ireo sisa a! Madama, sao dia hividy trondro ianao? Misy vaventy reto sady tsara a! Ho enti-miakatra aty hoe Rajean kely? Ee! Sady tsy misy laoka arivo izay izao. Indreto ary madama. Sady tena tsara ireo, tonga dia alaivo daholo fa alefako mora aminao. Ka ohatrinona aloha ireto e? Tsy maninona ireo, ataovy 5100 ariary monja. Lafo loatra kosa izany ry Rajean kely a! Madama. Mba ataovy 1000 dia alaiko daholo. Ka eny ary e! Dia mba ajanony ao madama ao aloha ity siô ity fa rahampitso rehefa maka rano aho dia alaiko ao. Dia tongava maraina rahampitso a! Mbola andeha hivavaka maraina manko izay. Ah, eny re madama, zay fa mandra-pihaona indray aloha e! Fa aiza ihany ary Mahery? Efa amin'ny firy izao? Sa ve mety ho simba an-dalana any ny fiara? Andraso hoe antsoina. Votre correspondant n'est pas joignable pour le moment. Veuillez laisser un message. Tsy mandeha koa ny findainy. Aa, izaho koa ity nisasatra miandry eto ka. Tsy ho avy eo ihany ve izy? Aleo amanarana androny rehefa avy eo. Mahery kosa angamba izay. Bonsoir chérie. Ary toa hariva be. Za zao efa nitaitaina teto hoe misy inona ary. Ka inona hono maresaka ry dada? Hmm, inona moa fa tsy niasa betsaka e. Misy orinasa hiara-hiasa aminay izay dia eh, tsy maintsy mivory maika be mihitsy izay mpitatra ny raharaha rehetra momba an'izay. Dia io no nahataraiky ahy tany. Hainao ihany fa lehiben'ny orinasa ny tena dia tsy afa-miala. Mahafinaritra kosa ange izany ry dada e. Izany? Efa nomaniko ao ny rano mafana anaovana douche. Dia efa ao koa ny lamba famaona. Izany? Misaotra akia chérie a. Sady reraka mafy mihitsy aho izany ka. Ah. Betsaka mantsy izay asa androany izay. Fa zao a, misy zavatra kely nentiko any lahy ao. Adinoko ao anaty fiara ao. Ndana lesy mba alaivo kely a. Za mantsy avy dia hanao dosy aloha. Dia avy eo tsika sy ialahy misakafo. Zavatra inona koa ary izany? Mety tena surprise angamba izany matoa tsy nolazain'i Mahery. Andraso hoe jerena. Hum, ity anaty baoritra ity angamba. Andraso aloha sokafana. Mofo mamy. Ary mbola misy zavatra hafa koa ange eo amin'ny seza aloha io izany. Hum, manitra be ato anaty fiara ato izany. Sady tsy ranomanitra fanao mahery izany a. Otri. Ary misy kitapom-behivavy koa nge eo ambany seza aoriana io izany e. Dia adino tato ve ny poketrako? Andraso hoe jerena. Hum, tsy aty ka. Ah hoe sokafana jerena izay ao anatiny. Hum. Zay dia mino izay lazaiko ery le vato malalako marina. Mahaoly aloha dia voky lainga mihitsy e. Eh, raha mba fantany mantsy fa avy nampiaraka za sy Niry. Hum. Fa na izany aza aleo mailo ihany ka. Sao manko ho fantany ka hanahirana. Fa sarotra alana koa aloha le fofon-dranomanitry ny hira e! Aiza ka efa avy nanao dosy aho mbola misy manaraka ihany. Hum, aleo asitrika mihitsy aloha ireto akanjo ireto fa sao dia ho tsikaritra rafotsy eo ka loza. Poketram-behivavy adino taty. Dia an'ny tompon'ity poketra ity koa izany izany ranomanitra izany e. Dia ho adinony tato ve sa ahoana? Fa ahoana ary izao e? Hum, aleo moa dia atao tsy fantatra. Rehefa andeha vavaka rahampitso maraina vao anontaniako azy. Ary aleo hiakatra haingana hisakafo aloha ka. Mila mailomailo ndry ry Maholy. Efa mitady handady ny trango raha izao. Aleo aloha mody hataka fotsiny. Andao hisakafo dada fa vita ity a. Ie, ho avy re ry neny a. Tonga dia ataovy dada. Eny ary ko, za koa izany efa noana be. Izy da koa efa nomeko vary aloha fa te hatory. Dia nanahoana akia ny tany? Lama ihany ny fivorianareo tao? Ie, nilamina ka. Za koa moa taraiky vao tafiditra niasa tamin'ny maraina fa nitohana be ny fifamoivoizana. Fa zany eo ihany fa le laoka kosa aloha tena tiako ny nanaovanao azy a. Zany? Rason kely nitondra an'io teo. Hum. Fantatro mantsy fa reraka be ianao avy niasa dia nataoko laoka tianao indrindra mihitsy io. Misaotra akia Malala. Fa ny olana kely nefa zao dia ohatran'ny tsy hahovoka a. Fa ahoana? Za koa mantsy io tena diso reraka loatra mihitsy e. Raha mety re dia andao tonga dia hatory aloha fa tena reraka aho izany e. Sady mbola hivavaka maraina tsika rahampitso. Andao ary e. Andamina kely an'ireto fotsiny aho dia tonga. Tena adinoko any anaty fiara mahery marina ny poketrako. Dia ahoana ny atao? Handefasana SMS ve izy hoe adino any? Kanefa raha ny vadiny no mandray ny hafatra dia ahoana? Sady efa alina be izao. Mino mantsy aho fa tsy maintsy ho hitan'ny vadiny iny poketra iny. Sady amin'ny alatsinainy indray izy vao hiasa. Dia ahoana re ny ataoko e? Ah, avelao ho any. Tsy omeny ahy ihany ve iny amin'ny alatsinainy e? Sady tsara koa ary ve moa misaraka any izy sy Maholy e? Dia mba malalaka tsara ny fiarahanay sy Mahery. Asa aleo aloha andeha hatory amin'izay fa izay any dia any. Finareo tony ve ka zany kely efa namisaviny bidon mihitsy a? Aiza ka vao maraina be zao nareo dia tsy mahalala afa-tsy bidon, rano, zay foana. Nga hita ry pata. Ny trongy vao manoatra anay toa nge tsy maintsy mifoha maraina izay mantsy e. Manjono vao homana ihany koa. Fa nareo na tsy manjono aza dia homana foana ko. Aza be vazivazy eo letsy. Ary mba asio sigara kely ihany aloha Pata. Izay indray ialahy sy ny sangisangy zary tenan'ny lahy a. Fony mbola kely tsika nefa ohatr'izany lahy. Dia mbola mitohy foana ve letsy hatramin'izao? Eny letsy ry sakaiza fahazaza. Fa ampy kosa angamba ireo rano ireo a. Mbola maika hamintana mantsy avy eo ko. Ampy letsy ireo a. Aha. Fa zao tokoa lty a. Hoe ahoana? Mba hitondra hiaran-jono any aho. Efa simba manko le aho. Hain'lahy ihany fa mpanjono ny tenako. Marina tokoa izany. Sady mahery loha ialahy. Fa maninona? Tena mahery araka ny anaran'ny lako. Tsy azoko. Zao e. Tsy ny trondro ihany ny voajonon'ny lahy fa ny vehivavy koa. Aiza be Hita resaka eo fa rangahy fa tsy taiza mbola nisy fitana nanjonoana vehivavy izany. Fa zao tokoa lty e. Andao aloha ery ananonanona ery ny resaka fa sao dia heno rafotsy eo. Za lesy isaky ny sabotsy na alahady hariva mandeha mivoaka mampiaraka amin'ny ankiziko foana. An? Sarotra be nefa mipaika ialahana ao an-trano. Ka zao, mety ve raha atao hoe miaraka manjono amin'ny lahy? Ajanoko ao amin'ny lahy ny fitako dia rehefa amin'ny hariva aho tonga any maka azy dia mividy trondro ao amin'ny lahy hoentiko mody. Hay ve, tsy koa zany letsy a. Ary mba mametraha kely fotsiny nareo a. Tsy blem izany e. Hay. Fa tandremo ialahy sao dia miteniteny any amin'ny maholy any a. Tonga dia elah indray ny tapaka sotro fihinanana voalohany io. Fa oviana indray ary tsika sy elah no tsy mifampatoky ohatr'izany? Eny e, marina izany. Dia izay letsy fa misabotsy izany e. Dia aza adinoina ilay haran-jono a. Oay, izay fa rafotsy koa io efa mitazatazana eo an-davarangana io. Ndeha hiangona manko izay io izao. Ok. Fa anjon'Andriamanitra any am-piangonana angaha lahy ty sa hojonoana? Le tsisy saina ty, aza be vazivazy eo lah. Iza no mahita? Mba hanaronana ny fahotana, sady any koa nge no mba ahitako ny ankiziko e. Dia ataovy tsara ary ny kamana rehefa hanjono a. Fa misy inona rankizy a? Tery angaha aho? Omeo aty ireo entana ireo raha manery anareo e. Oji, ary poketran'iza ity? Misy poketra adino tato ry dada. Oay le ty e. Tena adino tao zany ny poketran'i Niry. Dia ahoana ny atao? Hum. Aleo rangaha moronana fika. Variana be nge elah zany e. Ah! Misy tsy mety angaha ny fiara? Aleo aloha mody tsy mahafantatra dia ho hita eo izay lazainy. Ah, tena kitapon'ilay vehivavy mpiara-miasa aminay iny ry neny a. Adinony tao. Zay koa moa efa hariva be mihitsy vao nirava dia tsy maintsy nentiko izy aloha fa tsy nisy intsony ny taxi-be. Ah, eto aty re dia omeko azy io kitapo io rehefa miasa izay rahampitso a. Hay! Ary manentoento koa ny ranomanitra nanaovany a! Moramora ihany ry dada, mandeha mafy ange ianao izany e! Nareo vehivavy ihany moa io ko! Ohatran'ireny hoe tsy mihaingo ireny raha tsy manao ranomanitra rehefa hivoaka ny trano. Za kosa aloha ry Mahery tsy manana ranomanitra mahery fofona be ohatran'izany a! Fa mila sasana mihitsy aloha ity fiara ity e! Mandreraka be ilay fofona. Ee, eo fa rehefa mirava avy eo tsika dia atao lavage ity e. Andao rankizy a! Aza tononina ny Baiboly sy ny fihirana a! Misisika be koa nge izany e. Isika koa moa efa tara. Iny eny ny Aza hitako fa tonga dia hisolatsolana anontany an'ilay poketra. Aleo angaha mody tsy jerena mihitsy e. Pihana maso kely fotsiny. Inona ary ity? Iny fa mitakisina ato aorianako. Soa ihany fa betsaka ny olona dia tsy henon'ny maholy ny teniny. Chut! Fa inona aty? Taraiky ao anatin'ny fiaranao ao le poketrako iny le maly. Afeno fa sao hitany. Zay fa rapitso. Rapitso ilaiko any a. Oh, tafiditra ihany tsika. Tena isisihana koa miditra amin'ny fanjakan'ny lanitra raha tahaka ireny ry dada. Misisika mafy mihitsy vao tafiditra ato am-piangonana. Ie, ka na ny lalana mankany aza ange hono ka tery e. Fa nisy fofona ranomanitra henoko aho teo e. Tena mitovy be tamin'ilay tao anaty fiarantsika mihitsy. Ie io fa efa manomboka ny fotoanan'ny pasitera fa ajanony ihany aloha izany e. Dia ahoana akia ry Niry a? Inona hono no maharesaka ao amin'ny rasefintsika ao e? Tsy misy vaovao fa raha ny filazany dia mandroso tsara ny orinasa. Mahafinaritra kosa izany ka. Ka tsy tokony hiakatra kosa ve izany ny karamantsika ka? Fa hono hoa? Hmm? Ianao teo aho ohatran'ny lasa tanana ankavanana izany e. Inona rangahy ny secret a? Zahay manko toa mba miezaka ihany miasa mafy nefa toa tsy dia fantany akoriko. Ehe! Aza dia masoso pary re ry Bary a! Aiza koa dia hoe tanana ankavanany. Ary ohatran'ny mahafanta-javatra ity Bary ity izany. Mailo ndry ry Niry miresaka aminy. Ary lasa saina be nge ny namako izany e! Mba atoroy izay paika rangahy zahay a! Tsy haninona anao nge zay e! Vonona mihitsy ary zay hifika ny fary raha misy ny farofiahanako. Samy miasa ato mantsy tsika. Nareo nefa ity toa tena metimety be. Raha ny marina, za aza nge niasa talohanao tato e! Dia tsy haiko re ry Pary a! Ny fantatro dia hoe miasa tsara dia miasa mafy dia izay. Aiza kosa e! Eh, tsy mino an'izany aho. Ianao ary tara lava vao miditra ato amin'ny toeram-piasanako. Nefa toa tsy ataony inona akory. Eh, sa sakaiza tsy fony? Tena efa mahafanta-javatra ity lehilahy ity raha izao ka. Ary maninona moa raha ampahafantariko azy ny marina e? Tianao fantatra izany ny antony e? Eny hoa, mba te ho tafatoa anareo ihany koa nge zahay e. Izao ary e. Hein? Tandremo sao misy maheno na mahalala ny resaka ataontsika. Mahazo mahatoky ianao e. Vao niditra niasa kelikely tato aho dia nifankatia izaho sy Mahery. Izany a? Ary mbola mitohy izany hatramin'izao. Noho izany fiarahana izany dia azoko avokoa izay rehetra angatahako aminy. Kôzy ve? Aleo mody adalana dia efa tsikaritro ihany aza. Eh, dia ahoana izany nataonay ka? Ndeha mba hifankatia aminy koa ve izany izay sa ahoana le aza? Aza dia mampime hoa. Izany ve dia hety e? Ary sao dia mba pelaka kosa ary party? Fa misy ketrika ihany aloha azontsika iaraha-miasa raha ohatra ka mety aminao e. Izany an? Eny efa vazivazy aloha izany e. Fa inona le ketrika ka? Sao mantsy mba mahasoa antsika ihany ko. Zao e. Maro ny entana azo ahodina ato. Eny na dia ny vola aza. Misy entana avoakantsika ka amin'izay fotoana izay dia atao mihoatra. Ary any ivelany ihany no itadiavana mpividy. Dia zaraintsika ny vola azo e. Ka ahoana? Mety aminao? Zany a. Ohatran'ny mahatahotra ary Niry a. Sao dia hampigadrako. Hahatonga any ambany atsinanana any. Sady ny zanako koa nge mbola madinika e. Marina moa. Tsy misy atahorana reny amin'izany e. Mivarotra sy manao livraison fotsiny ny ataonao. Ny sisa anjarako ny manao azy. Raikitra ary e. Fa hono hoa. Hmm? Maninona moa raha mba mifankatia kely koa isika sy ndry e? Indray tsy nampoiziko. Be volomena angaha aloha ianao e? Sa mahavita ny sitrapoko? Eh, aleo aloha handeha ny bizina dia ho hita eo izany. Ok ary e, sady tiako koa Andriamatoa Tale. Eny tokoa, fa tandremo nge hoa misy mipika ilay resaka natao teo e. Mandeha tsara ve ny asa ato Monsieur Pary? Ie, mandeha tsara ka. Eto am-panomanana ny entana alefa any amin'ny faritra mihitsy izay izy zao ko. Hay, tsara kosa izany. Ah, fa zao an, mba mandalova kely ao amin'ny biraoko ao ianao Mademoiselle Niry rehefa avy eo. Eny ary tale a! Tena mba tsy reveko kosa rangaha ny fikanao tamin'ny sabotsy sy omaly ireny a! Aiza ve dia najanonao tao anaty fiarako mihitsy ny poketranao? Amin'izay. Ranomanitra ao manentoento mandreraka be. Azafady ki chérie fa tena adinoko tao ilay izy ah. Eo moa fa hitandrina amin'ny manaraka e. Dia ahoana hoy ma olona hita an'iny tao? Angaha izy adala aminao ka tsy ata- tsy hanadihady amin'ny zavatra ohatran'ireny? Ss, Fa nolazaiko fotsiny hoe nisy mpiara-miasa amiko taraiky hariva hoa dia azo io poketra io. Fa raha tsy izany angamba dia asa fotsiny. Mifona akia aho fa tsy ataoko intsony amin'ny manaraka. Izahay dia niavona be mody tsy nahalala ery teny an-tokotanim-piangonana omaly. Sady hendry tsara ery, ohatran'ny pasitera latsaka fefany. Ka ndry tsinona manao izay mahasosotra ko. Raha amin'ireny moa ny henon'ny vadiko ny resaka ao dia ahoana ka? Tsy henon'izany akia iny a. Za koa ange mba efa nijery tsara vao nanao an'iny e. Za ange ka tena nitaitaina be mihitsy e. Ka zay mba nahatonga nilaza taminao hoe afenoy raha mbola tsy hitany. Hay zany ilay izy efa hitany ko. Ny sisa reny tsy atao intsony a. Zay fa aleo aloha hiasa ka. Sady ny asa ato betsaka. Eny re Andriamatoa Tale ô. Dia bisous kely ary aloha. Mahasosotra. Dia ahoana avy ry teto an'ireto Madame Niry a? Efa milamina tsara ve ny drafitra hamoahantsika an'ireto ka? Aza manahy ianao fa efa milamina avokoa e. Manatitra azy any amin'ny client sisa ny ataonao. Omano ny fiara hitondra ny entana fa hanao bon de livraison aho dia lasa ianao avy eo. Eh, dia ahoana ny zarazara ho anjakana amin'ireto ka? Eh, kajy mihira kosa aloha reto an. Inona koa ary ity rainitetaka ity? Tary fa atao zara mitovy izay azo eo e. Tandremo nefa mikilavaka. Fantatro avokoa mantsy ny tranombarotra hakan'ireo. Fantatro ohatr'izany koa ny vidiny andraisany azy. Euh, sûr e. Zay ary aloha fa aleo aho hikarakara ny entana e. Eh, sody tonga eo ihany mantsy pata sy rasefoko. Ndana. Mba karakara ho alohaloha ny sakafo atoandro anie fa mba hanjo niaraka amin-dRajean anio hariva. Fa aiza nareo roalahy ny hamitana? Tsy eny amin'ny toerana mahazatra akory. Aleo aloha ampiresahana ity fa toa ohatran'ny mitady ho be fanontaniana izany. Sady ity efa tamin'ity koa Rajean avy naka rano. Pihako maso kely aloha fa sao dia tsy koboko. Tena mbola tsy hay re ry Neny a. Aleo aloha anontaniana Rajean e. Ho hita eo ihany hoe aiza no mihinana kokoa. Sady za zay ela tsy nandrono a. Ty efa tamin'ity koa mantsy lery. Aleo pihana maso amin'izay. Fa aiza hono le ty tsika raha zany hanjono a? Tsy aleo ve miova toerana lavidavitra kely? Ialahy mantsy teo nilaza tamiko fa hoe tsy mihinana intsony any amin'ny mahazatrako. Inona indray ary no tian'ilay ty ho atao amin'io mpimasy tsy mijanona ataony io? Amin'izay dia miesona mihitsy ilay vadiny amin'ny fahaizany mampiresaka. Variana be nge raha zany zany. Ah? Aiza hono hoa tsika sy ialahy ny hanjono anio? Aiza zao mihinana ny trondro? Ka aiza moa fa tsy eny amin'ilay mahazatra ihany? Inona koa ary ty? Aleo ampiresahany le ty fa sao hanaraka eny mantsy Rafotsy raha vao hoe eny amin'ny mahazatra. Za nefa tsy hanjono akory fa ho any amin'ny. Ialahy nge le ty teo efa nilaza hoe tsy mihinana intsony any ka hanao inona eny indray? Tsy aleo ve le tsy mba miova toerana kely e? Sady tsy tadidin'i lah nga tamintsika nandroa farany tao fa lasan'ny alika ny trondro efa azon'i lah. Aa? Raharaha koa nge letsy tamin'iny e. Dia eh tena henjana mihitsy tamin'iny ko. Zany fahaizan'i Lity mampiresaka koa. Aleo mody ekena aloha ko. Sady vola hiditra aty am-paosiko koa nge ny fanekeko an'izay lazainy e. Fa tamin'iny koa nge variana nanjono loatra isika dia lasan'ny alika daholo le trondro azo e. Eny oa! Mpanjono voajono isika tamin'iny. Tena aleo tokoa aloha miova toerana kely. Aleo mankany avarabaratra any hono fa toa hoe mihinana be any ko. Sady za koa tsy mahatoky alika intsony fa trondro ny laoka. Hay, tsy mahatoky saka mantsy e. Tsy mahatoky saka fa trondro ny laoka. Dia zay letsy e. Ay. Tonga dia atsoiko ao ialahy rehefa avy eo a. Fa angaha tonga dia handeha mihitsy avy eo? Tsy aleo ve misakafo atoandro vao mandeha e? Sa hanaterako sakafo any nareo roalahy? Aa, avy misakafo re izany ry Neny e. Lavitra ange izany toerana izany e! Tsy hitanao akory izany, any amin'ilay dobo kely filalaovanay taloha izay. Tena miaiky ny fahaizan'i Letty miresaka aho ka. Ie, marina mihitsy izany Madame Maholy. Lavidavitra ihany iny ko, any Ambohimahamanina any. Sady honahona be ny lalana mankany. Ny dobo tsy hita re ny Mahamanina. Aleo izay roalahy ihany no mandeha, sao dia ho reraka any koa ianao ko. Ny trondro entin-dramose mody re ifaliana madama. Hay tokoa moa le ty Ambohimahamasina io toerana io. Hay, Ambohimahamanina mantsy e. Ie. Tena marina. Tena manina an'le dobo tokoa letsy aho zany ka. Tamin'ny mbola zaza no tamin'ny farany. Mety efa afaka kosa angamba izay le honahona be tao e. Aleo amboarina ny resaka fa tsy fantatro mantsy fa tsy misy an'izany Ambohimahamanina izany fa foronin-dRajean fotsiny izany. Le hoe honahona indray fantatro fa manatsafa an'iry le dada. Mahay aloha izy raha saro-teny e. Soa ihany fa tsy hisy zava-pantatr'i Limaholy. Dia izay izany ry Neny a. Andeha hividy lela-pitana aloha a. Mazoto manjono mihitsy ity vadiko ity ka. Vao tsy miasa kely dia io ny fialam-boliny. Eny e, tsara aloha izany e. Aleo izy manjono toy izay misotrosotro toaka na manao zavatra hafa any. Fa mahalasa ny saiko aloha ilay poketram-behivavy sy fofon-dramanitra tao anaty fiara tamin'ny herinandro iny e. Eny ary Mahery a, andeha hikarakara ny sakafo atoandrontsika aho izany. Ary aleo antsoina amin'izay ny hery aloha. Anomanana amin'ny toro avy eo fa tsy. Allô? Bonjour ndry. Bonjour elah. Misy inona miantso maraina? Eh, tsy misy inona akia fa mahatsiaro dia miantso a. Eh, sady hanamafy ny poreo antsika ry atoandro. Ho avy any amin'ny lany aho ry piso rehefa avy eo an. Ka za moa mba ho aiza e? Avy dia tongava any an-trano. Fa za rery nge ny ao e. Zany e? Dia aza adinoin'i lahy ny goûter-ko an. Eny akia chérie an! Sady za efa tsy andriko izay ahitana ny malalako. Tiako ange ndry e! Zany lainga be an'lah. Zany koa ve dia marina? Tena marina izany e! Vao tsy mahita an-dry aho fanimpanina. Maraina ny andro, ndry no eny-boniko. Atoandro ny andro, ndry no hitako. Alina ny andro, ndry no nofisiko. Saika ny fiainako rehetra mihitsy lasa any amin-dry daholo. Misaotra akia Pisy keliko a! Zay zany fa rehefa avy eo a! Bisous! Eny ary e! Tena nety kosa aloha iny bizina omaly iny e. Rariny ihany ry Niry raha hanana ny reniko. Mety mba ho lasa mpanana ihany lah raparany raha mitory iny e. Zao ny karama mipetraka fotsiny. Fa ity Niry tsy mety manaiky ny fitiavako ity no manahirana ako. Mhm. Aleo aloha hitady vola e. Rehefa manam-bola ve tsy ho tiany eo ihany? Ny vola hono mantsy no maharanga ako. Aiza iny no tsy ho ranga amiko eo rehefa be ny volako. Ary aleo aloha hody amin'izay. Efa atoandro ihany mantsy ny androko. Tena tsy misy mamaly izy izany. Fa aiza ary lery e? Hum, aleo sikaina ihany aloha ka. Ndao amin'izay andeha ka za. Hariva ihany ny andro ity sao dia ilaozan'ny trondro mihahaka any a. Ho avy lesy a! Azafady lesy fa tena mbola namatotra kely an'ity fitana ity ako. Hay, voakarakara mihitsy nge izany fitanareo izany e. Miakatra mihitsy izao ny trondro amin'io a. Ka tsy maintsy atao milaiko hainareo ihany. Tony nge ny fitaovam-pivelomanay fa tsy toy ny anareo hoe mitantan'orinasa e. Fa ny anareo kosa felam-bolo mijanona fotsiny iny ko. Fa zao letsy e. Ajanoko ato amin'lah ireto fitako ireto aloha. Paika ialako ao an-trano fotsiny mantsy ny hoe andeha hanjono. Ndeha mba hampiaraka kely amin'ny ankizy aloha e. Efa koboko izany ka. Tsy efa fanaon'ny lahy ve moa izany? Fa mba mametraha kely aloha na zany aza fa tsy. Zay indray le ty. Ao moa lesy a. Zay fa hariva miverina io e. Maka an'io fita koa aho de mba hisaotro andrao aho fidiko entiko mody. Mba hamaly faliana an-dRafotsy fa hoe avy nantsoina. Sûr mihitsy. Mahay manjono loha nareo e. Aiza koa e. Hitako. Dia tandremo ary sao ny mpanjono indray no atelin'ny trondro any. Sady honahona be mantsy ny rano any e. Ty letsy ny soa raha fa tsy hita mihitsy hoa. Za be resaka eo e. Fantatro ange fa haniry indray izao ny tian'i Lalo lazaina amin'izany honahona be izany e. Zay fa lasa. Ok lesy. Fa zao a. Tandremo ange aho ka tsy hanajanona ny latsondrao ho fidiko rariva. Mahita amiko anà. Ok letsy a. Fa mbola kamatatra koa ange ny ao anaty rano ao e. Mahazo lako. Raha mahazo aho ve moa tsy ho amidiko ihany? Hitady mpividy aza ataoko, maika fa efa hisy hividy. Ivavao letsy mba hahazo trondro ah. Alatsao ny haratonao fa hahazo ianao hozy izy ny ao baiboly. Manao ahoana Madame Maholy? Tsara fa misaotra. Vaovao sy maresaka? Tsy dia misy re. Ny asa ao am-piasana no betsaka. Mba andro tsy fiasana androany dia mba mivoaka kely ny trano aloha. Raha ny filazan'i Mahery aloha dia tena be asa mihitsy nareo ao e. Matetika aza izy dia alina foana vao tafody. Mbola mivory hono rehefa mirava avy miasa. Ie, fa inona koa ary izany? Oviana koa izao nisy an'izany nirava alina be izany tao am-piasana ka? Ataoko ity tsy amin'ny efatra dia mirava daholo. Monsieur Mahery aza matetika mivoaka aloha foana. Dia tena tsy mahafanta-javatra mihitsy ve izany ity madame ity ka? Sa mody mitsapa? Aleo rangahy aloha mody fanina ihany sao hanahirana. Ie, tena marina tokoa izany ka. Rehefa misy orinasa mitady fera miasa aminay ireny dia tena betsaka ny asa. Izay mpiasa moa mba afaka mody aloha ihany fa ry sefo no tsy maintsy mivory miaraka amin'ny patron-ko. Tena miasa mafy iny vadinao iny madama. Fa dia tena reraka foana ange izy isaky ny avy miasa e. Izany e. Indrindra moa rehefa faramparan'ny herinandro iny. Tena hitako reraka mihitsy. Mitambatra angamba ny harerahana mandritry ny herinandro. Marina mihitsy izany ka. Zay ary mpiasa reraka ko. Maika fa mpitantana orinasa. Aleo aloha mody ekena daholo izay resany ka. Raha mba fantany mantsy fa rehefa mirava avy miasa ny vadiny dia mbola mampiaraka mihira e. Indrindra rehefa zoma hariva. Zay angamba no tena mandreraka an'i Lery. Ka ny orinasa ange mandroso dia ny mpiasa sy ny mpampiasa no samy miasa tsara e. Izany kosa aloha dia marina e. Hum, fa ilaozako aloha ianao e. Ity tany ity koa ny olona nandrasako. Eny ary e. Mba mahalasa ny saiko letsy hoe mba manahoana ny vadin'ny lahy any. Manja kely. Tena tsy mba manontany mihitsy ve izy hoe mahakaiza foana ialahy isaky ny sabotsy hariva? Izy ve moa tsy hanontany fa omeko ny tailana fotsiny kia! Fa ny androany ny saika nanahirana. Ndry, fa naninona letsy? Ka tsy nanaiky izy fa saika hoe hiaraka amiko koa honoko. Zany ve? Dia maninona raha nentina akia? Mba niara-naka fahafinaretana kely tatsy tsika teloko. Aza miadaladala ry Niry a! Izany koa ve dia mba mety e? Rehefa mba aty aminao aho aloha dia ataovy ampy anao. Vazivazy lesy izany a! Eo koa ialahy dia mora miakatra eo. Marina ihany ilay fitenenana hoe rangahy be mampirafy ka tonga telo vao ranga sofina. Izay filazanao azy tsy raharahako. Ny hany fantatro dia tiako ianao, tiako koa ny vady aman-janako ary tsy ho ariako n'oviana n'oviana mihitsy. Eny re nge izany Raoul e. Fa avadika ho any resaka e. Efa sakafo ela io. Ie, efa nisakafo aho vao niala tany. Efa nandrahondra fotsy aloha ny sakafo fa hoe andeha hanjono manko hono ny fahalalany ahy io ka. Mba mampiomehy ahy koa lesy elah ty ka. Dia aiza koa izany izao izay fitany eo? Dia tsy mba tao an-tsainao akory ve hoe tsy maintsy hody ianao rehefa hariva? Dia tsy misy trondro entinao mody akory dia ahoana? Tsy dain ndry e, calme ndry. Mahery indray tsy maintsy mitondra trondro mody anio. Ah, maika zany ka. Dia aiza hono se nahita trondro entina mody amin'izany? Za aloha tsy trondro a. Ny haran-jono a, napetrako any amin-dRajean any. Fa fanaoko foana izany hatramin'izay rehefa hody hariva dia mividy trondro dia iny no entiko modiko, hanadalana ny sain-dra fotsy hoe nanjono! Ha! Henjana koa aloha ianao e! Tena henjana Andriamatoa Tale ity marina! Fa tena tiako koa aloha ilay paikanao e! Izany e! Na za koa aza ange raha vao tsy mahita anao indray andro dia tena tsy mahazo aina mihitsy e! Fitiavako an-dry daholo akia izany a! Iny aloha bisous! Misaotra akia malala. Ary andao amin'izay aloha sakafo kely dia atory avy eo e. Efa vita mpanampy mihitsy izay ny sakafoko. Sady nataoko an'ilay laoka tena tian'lah a. Mba trondro andrahoako koa re a. Ndao ary ko. Radio Feon'ny Vahoaka. Mba ataovy ambanimbany kay io radio io a. Tsika sy ndry irery nge no eto ambony fandriana eto e. Sady manelingelina be tsy. Nefa hira tena tiako nge izany e. Ao ary fa ampidiniko kely e. Zay, mety? Hum, misy miantso ialahy. Oay, iza koa ary izany? Mba meo kely aty hoe io azafady. Ty ary e. Dia aza mivoaka any fa eto ambony fandriana eto ihany mandray azy ka. Eto nge be réseau be e. Shh, mangina aloha fa maholy ty. Allô? Za ihany ty dada. Manahoana izy eo? Mihinana tsara ny trondro? Ie, tena miakatra mihitsy. Mipelapelaka be daholo izy ato a. Sady dalamanga be daholo. Fa misy inona? Misy olana angaha any? Tsy misy ka. Monsieur Pary no nandalo tato nitady anao teo. Misy asa tsy vitany tany am-piasana izaho manko hono dia nataony tany an-trano. Izay no nateriny tato. Fa atao hoe asa maika hono. Ie, marina mihitsy izany. Eo fa efa ho avy aho. Ajoboko kely ao anaty rano ao ny fitana rehefa avy eo sisa dia miakatra angamba izay. Rehefa tsy hihinana intsony ny trondro dia hotsy izay e. Io, io, io ra zany kely e. Io mba sintomy aloha fa misy mihinana. Za mbola amin'ny telefaonina. Aa, zay aloha neny fa misy trondro be miakatra ity a. Avy eo, bisous. Mahery rangahy ianao ka. Dia iza izao no lazainao fa trondro be mipelapelaka be sy hoe dalamanga be eo? Enao a! Kay! Maharary ange izany e! Tsy ka tsy maintsy ampiesonina moa iziko rehefa te hahazo trondro. Inona moa ny olana raha mandaingalainga kely? Sady tsy hitako koa nge izay mahasamy hafa ny mamitana sy ny mampiesona e! Toko ty tsy samy fakana zavatra amin'ny fomba fitaka daholo izany. Eny hoa e! Ary matoria amin'izay ary e! Eny ary e! Efa amin'ny dimy izao, mbola tsy tonga foana Mahery. Tena hariva mihitsy kosa androany ka. Aleo eo jereko amin'i Jean kely. Sao dia efa ao manko ry zareo fa mety hoe misotro toaka ao indray. Sady hivoaka hividy menaka hanendasana an'izay trondro entiny avy any. Tena henjana koa iny nanjo androany iny ka. Aiza ve ka vao natsoboka tao anaty rano ny fitana dia very tapaka tany ny lela-pitana. Dia tsy maintsy nody aho zany. Efa vintany tsy nahazo iny e. Indraindray koa nge mba voa ihany e. Aiza dia mitana foana. Ary aleo aloha hikarakara sakafo hariva ka. Aleo mihinana anana fa ny trondro lafo vidy. Indrisy hoa fa efa mivoha ny tranon-dRajean kely. Tena efa misotro toaka indray reny izay. Andraso tonga dia sady handroso aho nanao ody. Ody Rajean kely a! Efa tonga nareo? Ah, ie, efa elaela ny tonga. Fa mahery toa hoe mbola misy alehany kely any amin-dRapary any. Aleo aloha mamorona fika. Mahery izay efa manantena ny hitondra trondro avy eo. Ah, za hitako ka tonga tampoka eto ka zay vao loza. Ato nefa tsy misy trondro akory. Loza ity marina. Ay, zay fa lasa. Ah. Aza adinoina ny rano rahampitso maraina. Eny madama. Maimaika koa aho mantsy fa mbola hividy menaka any andasana ny trondro any amin'ny Mahery. Fa toa hoe nahazo trondro betsaka hono izy amiko. Zay fa lasa aloha e. Ndao ary madama. Hidy any mantsy ny mpivarotra. Zay vao loza neny lahy. Ateriko maraina ao ny ranonareo rahampitso. Ary ohatran'ny fio tamin'ny Mahery ange ilay tazako tao amin-dRajean tao iny. Fa ahoana ary? Sa ve najanony io vita ny fa lasa namonjy an-dRapary izy? Rajean kely a! Rajean kely! Voay ah! Haka an'ilay fitana dia hividy an'izay tsondrao aloha, tena taraiky hariva. Izay mahery, dia ahoana ny atao? Aleo rangaha tsorina fotsiny ny marina hoe tsy nahazo mihitsy fa simba ny fitana. Ah, mandrosoa lesy fa tsy midy io ah. Hum. Tena taraiky hariva raha zany fa aiza ny fitako a? Dia ohatrinona ny vidin'izay trondro azonao aloha fa hoentiko mody ka. Za manko efa nampanantena tamin-dRafotsy hoe mihinana be ny trondro aty sady vaventy daholo. Fa ahoana? Nataoko ihany lesy ny tsy himeka. Fa tsy maintsy omeny aho aloha amin'ity atolona ity. Ka tsy efa fantatr'ialahy kosa ve ny antony e? Eny e, ka maholy izao efa nandalo teo nitady an'lah fa hoe hariva loatra hono lako. Ahoana? Zany ko. Sady efa lasa nividy menaka any izy hanendasana ny trondro be azon'ny lahy. Dia inona no mampiomehy an'lah an'izany e? Ny trondro angaha moa azo endasina amin'ny rano kosa fa tsy maintsy menaka? Ka ny loza ange dia izao e! Inona? Tena tsy nahazo trondro mihitsy aho na dia iray aza. Aza manao sanga ratsy kosa Tena Gaza a! marina izany e! Aa! Mba omeo ahy rangahy aloha izay ao fa tena maty aho raha tsy mitondra trondro mody androany e! Tsy nety mihitsy ho'a ny androany. Vao nijoboka tao anaty rano ny fitana dia nifandrifotra tamin'ny bozaka tao na tsy haiko dia tapaka. Nody avy hatrany aho fa tena tsy nety mihitsy ny sanjila androaniko. Dia izay no tsy nampisy trondro tato na iray ary. Kôzy ve? Tena marina e! Dia ahoana ny atao amin'izany? Ah! Androany ialahy Ramahery vao ho tratra ny lainga nafenina. Fa aiza aloha ny fitako e? Io anjoron-trano io letsy a! Dia ahoana izany ny atao an-dRafotsy rehefa tonga any an-trano any avy eo? Sady ity fitako ity ve tsy efa kobon'ny tato koa? Izany izy nandalo teto izany? Hum, tsy hitany aloha ireo ka! Sady izy nge somary maimaika ihany e! Lazaiko azy fotsiny hoe mbola lasa any amin'ny separ ihany lahy fa niara-nody teo ihany izay. Fa manoro hevitra an'lah. Hoe ahoana? Trondron-dranomasina atsy amin'ny poissonnerie lesy vidiana dia mody lazao hoe tena mitovy amin'ny trondron-dranomasina daholo ny trondro tany. Ao mantsy ny sûr fa mbola misy trondro. Andao dodomy any e! Aza manao hevitra taingina hoa. Zany ve dia mba mety e? Ss. Hum. Ilaozako ialahy aloha fa amin'ny manaraka indray ka. Ndao ary e. Tsy meloa za lesy Ramahery fa mampihomehy ahy ialahy sady mampalahelo. Dia ahoana izany ny atao an-dRafotsy? Hiteny hoe tsy nahazo izy efa niantso teo ary nolazaiko hoe tena mihinana mihitsy izy ato. Dia ahoana re e? Ah, hitako ny hevitra. Aleo rangahy mody atao hoe tena lasan'ny sakan-drapary e. Sady izay koa ange no nolazain-dRazan taminy hoe lasa any amin-drapary aho e. Mety izay ka. Sady efa tonga aty. Ary aleo aloha amboamboarina tsara ny fihetsika. Io efa miany eo an-davarangana io. An, calme fotsiny lahy mahery a. Ino dado ô, nitondra trondro. Ary toa hariva be vao nody ry Tony e. Ary aiza izay trondro? Sa tonga dia najanona any an-dakozia? Andraso aloha alaiko raha izany. Tonga dia ho karakaraiko mantsy. Sady ny trondro ange hono ry dada raha azo sabotsy dia tsy maintsy alatsinainy vao hohanina e. Izany? Alana tsinainy manko e. Ka loza ange. Fa ahoana? Tena tsy nety ny tantanako. Izany hoe Andriamanitra nanome fa balitany tsy nambinina ko. Tsy azoko. Za nankany amin'ny Monsieur Paris no ahy e. Napetrako tao ambany varavarany ambany rihana ny trondro. Hainao ihany fa ny trondro misy fofona malanilany izay dia tsy sahako nentina tany an-trano. Varin-dresaka tao izay roalahy. Ahay ny trondroko aty ambany efa lasan'ny saka. Tsy hita izay nanaovany azy. Akory ny hatairako rehefa andeha hody aho haka an'i Lisy fa tsy teo intsony. Matin'i Neny aho ah. Andray kosa. Eh. Mampalahelo kely ndry. Izany mihitsy. Dia aza matokitoky saka intsony izany ry dada rehefa trondro ny laoka ny manaraka. Tsy nampoiziko indray iny ah. Fa iny saka iny aloha raha tratrako tonga dia vitaiko ny aminy. Aza mampiomehy re ry Mahery a! Trondro eny an-tanan-tsaka ve ho azo tsony? Ny saka ange tsy naka fa nihinana e! Zany? Ianao tsy nihinana fa naka. Izy tokoa. Noho izany, ny nihinana tsy naka fa ny naka indray izany no voafitaka. Voajono manko e! Fa sika izany ity tsy misy laoka hariva ry dadako. Zany ô? Aa! Atao ahoana re e? Ny amin'ny manaraka no tsy atao tsony. Mba miafiafy kely tsy miloaka aloha izany tsika androany hariva ko. Hum! Lozako vetivety aloha ianao e. Andeha handro ny varintsika hariva aho. Ndao ary. Efa ampy kosa angamba ny rano ao madama a! Mbola maika hisintona harato maraina io manko ko. Ie, efa ampy ampiasainay andraony aloha ireto ka. Fa angaha moa lasa mpanarato koa ity Razon? Ie, za ange sady manjono no manarato e. Hay! Aa. Sady ny harato angamba no tena mahazo noho ny manjono e. Fa ratsy koa ange ny nahazo an'i Mahery omaly e. Aa, fa nisy inona madama? Lanin'ny sakan'i Monsieur Pary daholo ny trondro azoniko. Tsy nitondra trondro nody izy na dia iray aza. Henjana indray izany ko. Mampalahelo tokoa izy izany. Atao ahoana e? Indray mandeha ve no lanin'ny saka ny trondro dia tsy hanjo intsony? Ny amin'ny sisa no tokony hitandrina ko. Matsiro nge ny trondro madama e. Ao ny anao lahy, mbola matory maraina ao. Kamo hono izy hifoha fa malahelo ny trondrony lasan'ny saka. Nefa raha ny filazany omaly maraina dia hoe mbola handeha koa hono izy androany. Fa kamo izy dia tsy handeha indray hono e. Amin'ny sabotsy heriny indray hono izy vao hanjono any fa leo be. Marina kosa ny azoko. Ny tena ny reraka manjono nefa ny saka mivoky. Dia izay tokoa angaha ka. Eny e, izay aloha madama fa lasa aho. Raha mila trondro ianao dia mandalo eo ihany aho rehefa avy manarato. Salama ianao Andriamatoa Tale. Eh, tsara va misaotra. Lahatsinainy indray ity ny andro dia miasa tsara, miasa mafy e! Marina mihitsy izany tale a! Fa misy simba ho an fiara mpanao livraison antsika e! Ny entana anefa tsy maintsy alefa fa miandry ny client. Izany ve? Izany e! Tena tsy maintsy amboarina haingana izany Monsieur Pary a! Soa mantsy isika hamitaka ny client-ntsika eo. Izao no izy Madame Hery a! Tonga dia antsoy ny mécanicien hanamboatra an'izao fiara izao. Dia amoay vola hividianana piesy Monsieur Park raha misy piesy tokony hosoloina. Eny ary tale a! Aleo fa antsoiko izao dia izao izy. Fa maninona koa ary moa Monsieur Park no izao vao miteny e? Omaly nefa alahady, tsy niasa tsika. Tokony efa vita omaly izao izany. Tsy mety mihitsy izany fiasa izany Monsieur Park a! Inona koa ary izany ataon'i Niry izany e? Raha mba fantany mantsy fa nanaovana surcharge ilay entana bizina tamin'ny zoma no nahasimba an'io fiara io a! Tena io maraina io mihitsy vao hita ny aretin'i Madame Niry a! Aleo fotsiny angamba vitaina malaky dia tsy maintsy vitaina ny livraison anio ko. Marina izany Monsieur Park a! Zay fa matoky anareo aho a! Ny asa vita no ilaiko. Trondro! Trondro e! Haka trondro ve nareo ao ô? Ho eto any ny trondro lava tsy mila a! Andray kosa izany mba vavanao. Zany ko. Mahagaga mihitsy ianao ity a! Ny trondro any an-tsaha azainao. Mamono andry ery ianao manjono any. Ny trondro efa ato an-trano indray no lazainao fa tsy ilainao. Fa ianao ve misy fahavoazana e? Oay le asa! F'inona koa ary izany tian'i Maholy ambara amin'izany le? Sa za ve no efa mahana amin'ny zavatra ataoko? Ka mandiso fanantenana kosa ange le izy ry Neny e! Ody e! Sao dia mba haka trondro nareo ato? Ento aty ry Jean! Sady izay koa tsisy laoka atoandro. Ty izao mora masaka. Sady tsara ry reto madama a! Aleo kikisako vetivety ary e! Ary tena nahazo betsaka kosa ry rason zany androany a! Mba miangatra rangahy ny rano ka! Zay manjono tsy mahazo mihitsy, nareo nefa ity toa mahazo be dia be! Aza be resaka eo ry Mahery a! Ianao ary re mahazo trondro betsaka foana ko! Sa miatsina an'Andriamanitra? Mba hifalio izay azo e! Marina izany tenin'i Madame Maholy izany ry Monsieur Mahery a! Oay le asa! Saika niseho ny nafenina marina an! Aleo avadika ny resaka ka! Ie, izany aloha dia marina e! Sady tsy nisy napetraka koa nge tany e! Mba izay ahay no tokony hataonao. Dia ahoana? Tsy handeha intsony izany rapitso sa botsy nge rapitso e? Mandehana ihany aloha ry dada sao dia mba mahazo a! Aleo marina aloha handeha ihany raha zany ka! Raha mahazo moa dia tohizana ihany fa raha tsy mahazo kosa aa! Rahampitso ngamba ny tena farany dia tsy makany intsony aho ka! Aleo mipetraka ato an-trano. Isika ange mahazo fa ny azonao no lasan'ny saka e! Sady esory ao an-tsaina ny hoe tsy mahazo izany. Ohatra marina tokoa letsy izany raha zany ka! Ah, zao e. Hmm? Atsoko ao lahy rehefa handeha tsika rapitso. Ay e. Androany aho mantsy mbola miasa harivako. Zarako aza nisy an'iny ko. Zao aho afaka mivoaka ihany rapitso. Mipaika tsy maintsy miova eny ihany. Apetrako ao amin'ny Razon fitana dia lasa makany amin'ny Iry. Dia rehefa hariva mividy trondro ao amin'ny Razon ihany. Sady ny hasin'i Hery koa ange ankoatra ny any am-piasana dia efa fotoana vitany isak'asabotsy hariva e! Dia ho aiza lesy tsika anio hariva? Aleo mba miova toerana indray ka. Ny andro koa nefa ity efa mety mihoatra ny androso hariva ihany ka. Za tsy maintsy mody alohany io fa crime be rafotsy a. Sao dia tsy mahazo bisous aminy eo intsony aho raha alina ko. Izany ve letsy no mahory an'lahy e? Eo fa tena ataoko leo mihitsy ialahy raha izany foana e. Sa ahoana? Dia ho aiza ho ahy isika raha hariva? Hariva ihany nge ny andro e! Andao rangahy ka sombre. Izany izao no efa ela tsy nataontsika. Ndao ary ko. Ka maninona moa raha eto akaiky ety ihany tsika raha izany e? Sady eo ampitantsika eo tena misy chambre d'hôte tsara be. Ndao ary. Efa ho avy izay Mahery. Enga anie mba ho avy aloha izy. Isaky ny zoma mantsy izy dia alina be foana vao tafody. Hoe mbola mivory hono. Andriamanitra ô, tahio iny vadiko iny. Izay kosa angamba Mahery e. Bonsoir chérie. Bonsoir elah. Ary mba tonga aloha kosa ianao izany androaniko. Mba sambasamba tsy mba be asa. Ie, ny asa ve moa ho tapitra e. Mba niezaka nody aloha fotsiny fa. Efa mitambatra koa ny havizana nandritry ny herinandro. Dia izay ny niravako aloha io mihitsy aloha. Zany laingako. Raha mba fantatry Maholy manko fa efa tamin'ny 3 aho no nirava fa mbola nampiaraka izaho sy Niry dia asa. Marina mihitsy lesy izany a. Eto aty aloha ny entanao entiko. Efa nataoko amin'ny douche ao ny rano mafana andronao. Sa akosehana? Ie, tena tiako mihitsy izany ry Neny a. Tonga ary dia mandehana fa ho avy aho e. Hanatitra an'ireto entana ireto fotsiny aho dia ho avy eo. Voyage mahery a. Ah, tonga dia midira re fa tsy midy io e. Eo hidiana ihany aloha ity fa sao dia mitserotserika eo ny ankizy ka. Tsy variana mijery fahitalavitra eo ve ry Sida e? Ie, mirindra kely ny matory eo fa reraka avy mianatra hono. Toa hoe marary be hono ny lohany. Iny, iny, iny amin'ny lamosiko iny neny a. Mba koseho tsara e. Handray, tiako be izany hanotsoranao azy izany. Oh, mahazo aina be aho. Zay? Afaka kosa angamba ny havizananao a. Misaotra akia vady malalako a. Eo mba tondray amin'izay dia vita. Sady maika ho any amin'izy dahy koa ka hijery an'i Mirindra kely izany. Zay ary e. Tonga dia mandehana fa hanasa an'ireto lambanao ireto aho aloha. Lasa ary aho e. Sambatra mihitsy aho aloha e lahy ry Mahery a. Any amin'iry ialahy mahazo izay ilain'lah, aty amin'ny Maholy ialahy mahazo massage. Tsara ho ahy ny fiainana raha ohatr'izany e. Dry! Ary toa silipom-behivavy ange ity nanaovan'i Mahery ity izany e. Fa ahoana koa ity? Andraso e! Andraso intsony izy. Mahery a! Mba avia kely ianao ange e! Tena tsy manana silipo mitovy amin'ity mihitsy kosa aloha raha sendra hoe mifamadika ary ny anay e. An'iza izany ity? Ahoana ry Neny? Tsy mety maty indray angaha ny robinet ato amin'ny dosy ato? Maty tsara mihitsy ny robinet ka. Fa ity silipo ity hoa mahalasa saina ahy. Toa tsy manana silipo mitovy amin'itony manify kely itony aho mantsy. Ity nefa tao anaty pataloha nanaovanao. Sady tonga dia nitsoahana niaraka tamin'ny pataloha mihitsy raha izao fijeriko azy izao. Za elah vao maty ry Mahery. Tena mifamadika zany ny anay sy ny raha izany. De tena tsy fantatro re ina ry neny a. Za koa ary eto vao mahita an'iny. Sao de mbo anao ihany iny fa adinonao e. Na hoe lasa tao amin'ny lambako tao. Za koa moa maika foana rehefa andeha hiasa tsy de mijery hoe inona ity anaovako ity fa ze avoakanao eo de anaovako daholo. Za ve dia adala ry Mahery a? Sady ilay karazan-tsilipo tsy tiako tony, manify kely ohatran'ny inona. Inona koa izao no voatafon'ny tony? Tsisy eo daholo ny nafenina raha itony nanaovana. Tena ny sipanao io ry Mahery a, tonga dia tsora ny marina. Aleo angonana fiky ity fa hanahirana ka. Ay, slip vao novidiako re io e. Za nody teo re nividy an'io e. Hitako hoe tsara ilay izy dia novidiako mba hanaovanao. Ay moa ka tsy tianao. Isika koa efa manana fahazarana hoe rehefa avy mividy akanjo dia sasana aloha vao anaovana. Dia saika ho sasako niaraka tamin'ireo ahy ireo izy io. Aza mandainga ianao ry Mahery a. Dia aiza izany ny slip nanaovanao androany raha izany? Ity ny anao raha tianao fa za tsy tia an'itony ka. Ho eto aminy ianao. Anaovy koa. Raha tsy makorelina ka anao an'itony. Aiza re ho dorako rehefa tsy tianao a. Izany koa ve dia hampifamaly antsika eto? Efa tsindrin-doana mihitsy nge nareo izany e. Za zao mbola tsy nisakafo atoandro akory. Fa nareo ve tsy mba maika hihinana tsony e? Reto aloha fitako. Aiza? Apirimo aloha dia alaiko ao ihany rariva. Dia mba ataovy sérieux letsy e. Isao trondro ao aho hoa, vidiako. Mba handrebirebena an-dRafotsy. Eny hoa. Ary tonga dia fitana telo be zao mihitsy ve? Ka eo nge lky ny mba handaminana ny sain'i Maholy e. Heverin'ny lafa raha tsy misy an'ity hoe manjono ity a, angaha za tafavoaka ny trano zany? Fa angaha kosa lesy voatery tsy maintsy mampirafy rehefa mivoaka ny trano a? Maninona raha atao hoe maholy vadiny lahy no entina mivoaka ny trano? Aiza kosa lesy e! Iny ange lty efa hitako isan'andro e! An! Sady aleo letsy mba makamaka kely aloha dieny mbola tanora ka. Ka mampalahelo nge letsy ty vadiny lahy. Maninona? Ka izy vokisan'ny lahy lainga isan'andro zao ko. Zay ngamba no maha be kibo be azy io. Aza mba atao an'izany kosa letsy ny vadiko a! Na be kibo iny na be inona tiako foana! Inona moa no maha-ory azy ao? Mahazo mihinana izay tiany hohanina izy, ny vola ampy nomeko azy isam-bolana, ka inona indray no tadiaviny mihoatra an'izany e? Ay! Heverin'ny lahy moa fa ny sakafo sy ny vola ihany no mahasambatra. Diso ialahy! Ny fifankatiavana tsy mifamitaka letsy no tena tsara. Hum, aza be moraly eo laka. Eny aroko. Anajanony trondro ao fotsiny aho hovidiako rahariva. Na otrina na otrina ny vidin-trondron'ny lahy, vidiako. Eny hoa. Dia raha zao moa zany ny vadin'ny lahy no manao toy izao ataon'ny lahy zao dia ahoana? Ho zakan'ny lahy? Aza manao sangy ratsy raha zany. Raha zany kosa aloha misy a, tonga dia ataoko mahita izy ze bandy miaraka aminy any. Zay nareo zay. Manao nefa tsy mahazaka. Fa maninona le ty no rehefa ny lehilahy no manao dia mahazaka ny vehivavy fa rehefa ny vehivavy no mampirafy tsy zakantsika lehilahy? Ka samy hafa mihitsy zany e! Ny inona? Izy vehivavy, tsika lehilahy. Ny lehilahy lesy tsy refesi-tsitrapo zany e! Eny aroko! Za ve moa haharesy doika an'lah fa mba eritrereto ihany letsy a! Izay tsy tian'lah atao amin'ny tenan'lah, aza mba atao amin'ny hafa fa sao dia hanana-tsiny a! Eny lesy ry pasitera latsaka fefany a! Sy le ty koa. Zay fa lasa aloha, rahariva maka an'io fitana io, dia hividy trondro. Ok letsy a! Oay, fa tsy hisakafo ve lah? Efa vita mantsy ity. Za koa hisakafo dia andeha hanjono avy eo ko. Mazotoa elah ka, efa avy eo aho. Any koa mbola misy sakafo be miandry ahy. Ny any ara ny tena matsiro. Eny ary e, tandremo sao manehatra any. Fa saika hatraingon-dRafotsy koa nge lty ahy omaly e. Fa ahoana le? Aleo fa tantaraiko amin'lah rehefa miverina avy eo aho. Izay fa lasa aloha. Eny ary e. Loza koa nge ki maly hariva iny e. Za le maika hody iny a, de silipo indrindra iny nanaovako. Hita maholy tao amin'ny dosy, tena saika ratsy a. Fa soa ihany fa nahita fikelana. Za koa nge alina mihitsy vao nahita an'iny e, efa matika ny antsika e. Ny anao no taty amiko. Sika moa efa samy maika teo dia nikoropaka ko. Hany ka tsy nijery intsony. Aleo moa dia ampiresahana ity. Hum. Tsy fantany mihitsy manko hoe fananiko iny a. Tena tiako mihitsy ny ahitany ny vadiny marina. Rehefa aleo ve izy tsy hisaraka ihany dia lasako io. Tena mila mitandrina le tsika manaraka. Ny fiarahantsika ve dia atao andravan'ny tokantrano lahy. Tsy mety kosa izany ka. Marina mihitsy izany. Fa ty aloha le izy e. Meko azy mantsy ity fa tsy tiany hono. Fa maninona hono no tsy tiany? Tsy tia manao an'ireny string ireny angaha ny vadin'ny lahy? Ka hoe manify loatra hono ko. Inona koa ny ho voatakony itony? Tsy mila an'io hono izy fa ho eto any e. Izany ny teniny. Mampime koa le ty vadin'ny lako. Ajanony ihany rangaha izany resaka izany ka. Eto anilako ialahy izao aloha dia ataoko izay mahafinaritra ny lahy. Hum. Eny akia ry Miniry malalako a! Hum! Misy azy izao Rafotsy amin'ireto trondro ireto. Fa tena nahazo betsaka kosa aloha Rajean androany a! Mba tsy mamitaka ny rano raha ohatr'izany. Oadry neny a! Tonga ny mpanjono e! Zay fa tonga mahery. Aleo jerena raha nahazo. Aty re ahy e! Aty an-dakozia. Mikarakara ny sakafo hariva. Eh eh! Ajanony aloha io fa reto atao ry neny a! Aleo mba tsondro indray aloha ny laoka androany ka. Ary tena nahazo ianao izany androany a! Izany ange no tenenako anao hoe mandehana foana e. Indray mandeha ve no tsy mahazo dia tsy hanjono intsony? Andeha foana amin'izay tsika ka! Tsy andriko ary izao ny hahatongavan'ny andro sabotsy tsy iasana mba hanjonoana ndraika. Neny angaha ahoana? Aleo ary fo karakaraiko aloha ireto e. Mindehana maka aina kely any an'efitrano any aloha. Antsoiko ianao rehefa vita ny sakafo. Eny ô! Eh, dia ahoana madame Niry a? Eh, inona indray no azo atao ato? Misy ilako vola maika manko ko. Ny volana nefa ity mbola vao mitapaka. Eh, sao dia mba misy azo ahodina indray aloha ao e. Eh, misy mihitsy ka. Andefa entana mihitsy isika tahaka ny mahazatra fa ampiomano mialoha ny fiara hanatitra azy. Tsy maintsy ampiarahana amin'ny famoahana ny entana ato amin'ny orinasa rahampitso manko ny entana alefany. Eh, Izany ve? Raikitra izany ka. Aleo tonga dia hikarakara ny entana alefa raha izany ko. Mba omeo ahy azafady ny lisitra entana alefa raha afako manomana azy ireo. Eo fa ateriko any amin'ny biraonao any avy eo e. Efa ho avy koa manko izao rasefiko. Sao dia ho tratra any eo isika. Ok ary e. Eh, saika adinoko. Tsy hiasa hariva aho anio an. Eh, moa alarobia kaiko. Eo fa rehefa hirava raha atoandro dia omeko anao aho ny lisitra an. Hum. Hay moa misy pro za sy Mahery anio hariva. Ary tena tonga aloha ange lazany androany e. Sady toa tsy nody nisakafo atoandro fa nody salasala be. Misy olana angaha? Tsy dia misy olana re. Nezahako novitaina aloha ny asako dia nody aloha. Mba manokana fotoana koa iarahana amin'ny vady aman-janaka e. Larobia manko mbo tsy mianatra hariva ny mpianatra dia mba nody aloha hiaraka aminareo vady aman-janako. Aleo mody ampiesonina aloha ty. Iza koa no hilaza eo hoe tsy niasa hariva fa nampiaraka tamin'ny sipako? Vetivety ary aloha fa hanomana goûter kely ho antsika aho e. Anaovako rano mafana ialahy avy eo handroana. Aza misahirana Neny a! Aleo tonga dia hanao douche aho. Ataovy eo fotsiny ny goûter fa tena refina mihitsy aho izany. Mbola tsy hihinana atoandro aho manko io. Aleo tonga dia ny sakafonao atoandro mihitsy no alaiko raha izany ary e. Fa manina raha ny lasa manambitamby be ahy Mahery e? Dia noho ireny zavatra hitako tamin'ireny ve? Aleo mba hiaraka hihinana amin'ny eo avy eo e. Tonga dia aty an-davarangana Mahery a! Efa vita ireto. Avia aloha, eo fa sasako izay lamba ao avy eo e. Ho avy re ry Neny a! Tonga dia ataovy eo ny vavaka dia mihinana fotsiny aho sisa avy eo. Aza dia miteniteny foana re ry Mahery a! Vazivazy re izany e! Ary tsy misy akanjo hisoloako koa kay ato. Ssss, aleo asiana an'ity serviette ity fotsiny dia asiako an'ity ny tapany ambany e. Rehefa avy misakafo aho manao akanjo sady efa sasa-miandry eo izay maholy. Eh, tiany ah. Ie. Ay. Manahoana ny tsiro lizy ry dada? Tsara ka. Ay ve ianao mahay manamboatra crêpe tsara be ohatr'izany e? Ie, nanamboatra sakafo karazana mofo ange fianarana nataoko e. Ay tokoa moa. Bisous kely aloha ka. Mazotoa dada. Misaotra. Ary misy zavatra menamena be nge ny tratran'ny mahery izany e. Tsy mahazaka ilay sakafo dia alerzika sa andraso hoe ary ohatran'ny suçon nge izy izany e. Feno ireto amin'ny tratranao ireto ry mahery. Marary ange izany ry Maholy e. Fa inona ary ity? Inona hoa ireo amin'ny tratranao ireo? Fa izao ity ve izany ry mahery dia fa inona mihitsy no fiheveranao anà? Oay ity e! Tena le suçon nataon'i Neny ireto. Aa, tsy fantatro ireo ry Neny a! Zaza zao vao mahita an'io ko. Mety nisy zavatra tsy zakako angamba tao aminaty douche tao dia nanao an'io. Aa, mety zavatra tsy zakan'ny hoditro re io e. Za koa moa mora allergie be zay. Aleo aloha hanao akanjo ka sao dia mbola mihitatra eo manko io raha mangatsiaka. Mailo amin'izay ndry ry Maholy. Fantatro izao fa mampirafy ahy mihitsy ity Mahery ity. Aleo fa ho fandrihako rehefa milaza ny handeha hanjono ireny. Indrindra fa rehefa ilay mivoaka ny trano. Dia inona anefa ny atao? Hitako ny hevitra. Aleo aloha mody ajanona any iny resaka iny e. Ahoana tsara hono ry Niry ny zava-misy ato amin'ny orinasa? Fa inona ny tena marina e? Tsy maharaka mihitsy mantsy zaiko. Zany hoa. Efa hoe misy vola be tsy hita hono tato ny patron. Mbola eo am-panaovana fanadihadiana ry zareo raha ny fantatro. Ohatran'ny tena mitady ho ratsy ity tantara ity ka. Fa ahoana le aza? Fa mety ho voarohirohy amin'izany koa ve isika? Mazava ho azoko. Cause ve? Eo mihitsy izao no mampiasa ny saiko. Misy fotoana manko isika ireny mandefa entana nefa ny vola tsy miditra ato amin'ny orinasa fa ahodintsika. Aza manao sangy ratsy kosa ry Niry a! Higadra ange izany isika raha izany no marina e! Tsy sangy ratsy izany ry Pary a! Ny rarina dia mba tsy ho tratr'izany tsika. Enga anie ka mba ho izany e! Fa raha izany anie misy ry Niry, ataoko ahoana ireo vady aman-janako ireo e? Tena mba ataovy re izay hilaminana e! Eo re fa ho hita eo ihany e! Hatreto aloha dia Monsieur Mahery no ahihin'ny patron hoe nanodikodina ny vola. Enga anie mba ho izany tokoa e! Sady reny ange efa matevina e! Hum! Saro-pisaina neninao. Eny hoa. Ty tamiko ty, ajanony aloha izany resaka izany ka. Zay ary e! Aleo esoriko daholo ireto lela-pitana amin'ny fitany ireto. Ho hita eo ny hadalan'i Mahery. Fantako mantsy fa tsy maintsy handeha hanjono indray iny rahampitso. Azoko sary an-tsaina eto Mahery mitondra trondro be mody rahampitso. Ny fitana nefa tsy misy lelany. Zay. Ary aleo averina tsara amin'ny laoniny ny fitana. Dia ampirimina tsara ireto lelany ireto. Aiza no tsy ho tratrako ianao ry Mahery a? Dia ahoana letsy ka zan? Ah! Mba hanjono indray aloha tsika sy lahy rapitso. Ne kama marina, harivariva izy izany. Ie, avy niasa dia hody aloha e. Zany? Hum, ao ihany ve lahy rapitso fa ndeha mba hanjono kely aho. Mba apetrako ao amin'ny lahy ohatran'ny mazatra indray ny fitako e. Tena tsy ao mihitsy aho izao rapitso. Ataovy matotra koa lesy e. Hum, misy fianakaviana maty izay any ambanivohitra any dia ndeha mba hamita adidy kely any aho dia tsy ho tafaverina rapitsoko. Mety lahady mihitsy vao tafaverina. Kôzy ve? Hum. Dia ahoana izany? Ka tsy ho very trondro fihinanana ve amin'izany Razan? Akory lesy atao fa zay ny zava-misiko. Fa nga dia tsy misy olona azo ametrahana an'ireny fitany ireny mihitsy any ho any? Tsy misy ve moa tsy hisy fa hafa ihany nge letsy elah. Efa mahafantatra ny fandehan'ny tantara rehetra. Raha hametraka fitana any amin'ny olon-kafa tsy hampime azy? Hoe olona andeha hanjono nefa toa apetraka aty ny fitana. Tss, zany koa ve letsy dia hanahirana anareo. Mitadiava paika hafa letsy a! Ataoko ity tsy efa mahazatra an'lah ihany izany. Ok ary e! Fa tandremo lah sao dia mitatasika any amin'ny maholy any e! Fa hatramin'ny oviana indray moa letsy aho mba nanao an'izany? Eny e! Zay fa matoky an'lah. Ok. Zany ny 500 kely aloha dia ok. Sûr! Oay, saika adinoko. Hum. Mba ilazao lesy madama fa maraina be aho manatitra rano any rapitso fa mbola andeha ho any ambanivohitra ko. Ok ary e! Zay fa lasa. Ok letsy a! Dia ahoana izany ny atao le? Raha zany tsy ho eto an-toerana dia aiza ny hametrahana ny vintana rahampitso? Dia aiza koa ny hahita trondro hovidiana rahampitso hariva? Ny anay sy Niry nefa efa fotoana vita ny rahampitso. Izaho koa tsy avela maholy hivoaka ny trano raha tsy hoe handeha hanjono. Dia inona re ny atao e? Hum, hitako ny hevitra. Aleo rangahy ho entina any amin'i Niry ny vintana. Tsy maintsy atao hitana fotsiny manko hoe iny aho fa lasa nanjono. Mety izay ka. Dia ahoana indray nefa ny trondro? Aiza ny hahita trondro hovidiana entina mody rehefa hariva? Vavolombelon'ny mpanjono manko hono ny trondro entina mody. Sady iny no mba hanadalana ny sain'ny maholy. Tsy maintsy mahita trondro ary angaha. Varotra trondro maro be eto an-tanàna ireo ve dia tsy hisy mihitsy rahampitso? Lolo zay fa efa tonga koa aty ka. Inona marina any ny zava-misy ao am-piasana ao? Dia ho sanatria ve ka Gaspard no ho tratra amin'izany fanaotokotonam-bolo izany? Tsy afeniko am-para aloha fa na za koa aza tena matahotra amin'ity raharaha ity e. Taitaina ohatran'ny sobakaka ambodiriana mihitsy aho. Marina moa? Reraka ny saiko mandinika an'izany. Ah, aleo rehefa tonga mahery rahampitso dia mody anontaniako ka. Sady ny andro koa ity efa mialina ihany fa mila maka torimaso amin'izay. Zay gne fa lasa aloha, miandry ao zay razan kely. Ay, dia mahazoa ary ry vady malalako a. Misaotra akia chérie a. Fa tsy fiteny amin'ny olona andeha hanjono hono ange izany hoe mahazoa izany e. Fa ahoana? Inona ny antony ka? Ka hoe raha voafarana ohatran'izany hono ny mpanjono dia vao mainka tsy mahazo mihitsy ko. Hay ve izany e! Ndehana ary dia mitondrà mody. Izay ahay. Izay fa lasa ary aloha e. Ary mangina ange ato amin-dry Niry izany. Toa mihidy daholo ny varavarana. Dia ho sanatria tsy ato koa ve izy? Aleo dondonina ka. Ody ô! Ody ry Niry a! Misy madondona ao am-baravaranao izany. Mahery angamba izay. Aleo jerena. Izao. Za ihany ry Niry a! Mahery, voay re e! Ah, efa tamy ary ahy e. Bonjour ndry. Mm. Salama tsara lesy fa andao handroso aloha. Dry. Ary atao inona aty ty haranjono? Andeha hanjono angaha isika anio? Tsy hanjono izany akia tsika. Paika mba mivoahako ny trano fotsiny io haranjono io. Tsy maintsy handaingana mantsy maholy hoe andeha hanjono aho. Dia izay ny anton'io haranjono manaraka ahy io. Aoka re ry Mahery a! Dia aiza izao izay kankana atao amin'io ka? Eh, tsy misy ka. Efa hoe paika fotsiny hoa io. Ndry izao no atao kamahana eo. Sady matsiro izao ndry io a. Tian'ny trondro ery. Andray kosa akia. Dia lazain'i Lafa kankana zany? Tsy tiako tsony elah. Kay! Maharary ange izany ry Niry e. Jereo raha tsy nivoa-drà mihitsy ny tanako. Marina raha tsy tena jere ange. Fa masosotra ka. Aiza koa izao izay maratra io? Tsongotsongon'olon-tiana letsika na marary aza efina. Ary ajanony ny anjoron-trano ara ny aranjony e. Andao hiakatra any ambony. Ndao ary e. Fa lasa aiza daholo ny olona ato no toa ianao irery no ato? Lasa nijery fety any daholo ry zareo. Vao avy nisakafo atoandro teo dia lasa e. Hariva mihitsy vao misy tafaverina eo ko. Izany e? Milamina tsara kosa isika raha izany ka. Tsy misy mpanelingelina. Eny akia malalako. Ka tsy efa izay koa ve moa no tena tian'lahy e? Ataoko daholo ange izay rehetra tian'lahy e. Sa ahoana akia chérie? Eny akia. Oay, misy miantso aho. Mangina aloha ndry fa i Maholy ity. Allô? Ahoana akia ry Neny? Fa misy inona? Tsy misy inona ka. Saika hiteny fotsiny aho hoe adino aty ny akanjo mafana an'lah. Mangatsiaka izao elah any amoron-drano any e. Ary angaha elah nitondra radio? Toa misy radio maneno izany. Sss, vonoy io radio io aloha. Ah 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 ah. Tsy nitondra radio aho fa razan kely no nitondra fa hoe hihainoany ny vaovao coronavirus hono e. Hay! Ka tsy mangatsiaka ve hoa elah any e? Sao dia ateriko any ity akanjo ity? Ok izao re ry neny a! Sady tsy mangatsiaka izany aho e! Eo fa hody aho avy eo raha toa ka mivadika mangatsiaka ny andro. Ieny ary e! Manahoana izao? Mihinana ny trondro? Ie, mihinana mihitsy, sady resiko mihitsy razantoko. Ianao nga ahoana? Tsara izany dada, fa mba mahaiza mizara rehefa mahazo betsaka ianao a! Mba omeo razan fa mampalahelo izy raha tsy hitondra mody. Iena re ry neny a! Izay fa rehefa avy eo. Hum, misy atao mihitsy lesy ialahy ty ka. Dia mino lainga tsara lahatra ialahy mihitsy lesy ilay olona. Aza omena tsiny akia fa noho ny fitiavako an-dry ihany ny anaovako an'izany a. Tiako ange hoa ndry ity e. Hariva sahady ity ny andro marina. Aleo aloha hikarakara ny sakafo hariva e. Sady efa ho avy izay mahery avy nanjono. Aleo karakaraina ihany ireto laoka ireto ka. Sao dia manko tsy mahazo tampoka eo indray mahery. Na hoe lasa nisaka tahaka an'ilay indray mandeha iny. Sady izaho tsy matoky an'i Mahery intsony e. Efa leon'ity fitapitaka sy laingalainga ataony ity aho. Hum, izay tokoa ny anao lahy fa tonga. Calme tsara ndry ry Maholy miresaka aminy. Aleo mody ampiresahana aloha. Hariva mihitsy ange Mahery izany vao tonga e. Angaha tena nihinana be mihitsy izy tao? Ie, tena nieretako mihitsy fa mba nihinanako sady mba sanjilako androany. I Razan, pirina kely sy foza orana no mba azony. Izany? Mampalahelo izany Razan-ko. Ny azy ange ka ireny trondro azony ireny mba amidiny fivelomana e. Tena mampalahelo ahy mihitsy le Riko. Dia nomeko azy ny antsasaky ny trondro azoko. Mahafinaritra izany Dada. Fa tena betsaka tokoa izany trondro azonao izany a. Ireto ve tsy efa 2 kilao? Izany hoe mety nahazo trondro 4 kilao izany ianao tany? Ka mba sanjilako androany f'indringa ahoana? Ary aleo mody raisina ny haran-jono dia anontaniana moramora ahitana izay tena marina. Hipoitra eto ny marina anio. Odry, ary angaha rehefa nahazo trondro betsaka dia nariana ny lela-pitana ry dada? Fa ariana ahoana koa ry neny? Ireny ary no tena tehirizina tsy azo alana amin'ny tady mihitsy ko. Tena marina ange izany e! Tsy misy lelany daholo ireto haran-jono ireto. Fa inona ny marina ry Mahery a? Ska sao dia mbô voatelin'ireo trondro ireo? Na koa hoe mety nalain-dry zalahy ve izany ny lela-pitako? Ataoko mahita kosa ireny ry zany ka! Aza misoketa olona eo ry Mahery a! Tsory fotsiny ny marina! Taiza ianao? Nanjono ianao sa taiza? Ka tena nanjono aho ka! Hitanao amin'izao, ireo ny trondro nentiko avy ihany k'inona indray? Tsy hilaza ny marina izany ianao? Ka marina inona ary e? Efa omaly no nesoriko tamin'ny fitana ny lelany. Hitsapako anao hoe manjono marina ve ianao isaky ny asabotsy hariva. Gaga androany fa hay ny fitana mahazo trondro na tsy misy lelany aza. Za ialahy vao tratra ry Mahery. Dia ahoana re ny atao e? Hibaboka ve sa mbola handainga ihany? Avy nanjono ary neny a! Mety nangalarin-dry zalahy ny lela-pitako. Za koa moa varian-dresaka tamin-dRazanton dia mety tamin'izay no nanesoran-dry zalahy an'io. Hum! Tsy hiaiky mihitsy izany ianao? Ka hiaiky inona ary aho? Dia mbola sahanao ihany ny mandainga fa trondro azonao daholo ireo? Ie. Trondro vidianao ireo e! Aa. Eto nandemena ny saiko fotsiny. Izao ny izy rehefa tsy hilaza ny marina ianao dia eo ianao sy ny trondronao. Ianao izao no tonga amin'ilay fitenenana hoe mpanjono voajono. Eo ianao sy ny trondronao fa lasa lero ho an'ny irery eo ny ianao. Maholy a! Oka aloha e! Maholy! Mpanjono voajono. Tantara nosoratany Mbola Ranto Ramanantsoa. Ireto avy ireo nanome aina ny tantara. Mendrika no Maholy. Prince no Niry. Mala no Jean Kely. Andro no Mahery. Ary Mbola Ranto Ramanantsoa no Mpary. Nanatontosa Love Goes Branch. Teo amin'ny lafiny teknika, Ndranto.